izahay mpanompony Kristy Jesosy no ny sitrapon'Andriamanitra mba ho mpitory ny teny fikasana milaza ny fiainana izay ao amin'ny Kristy Jesosy mamangy anikamafa zanako malala ho aminao ane ny fahasoavana sy ny famondram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tompontsika. Ity no alahady fa 7 May 2024 ka izao fampimpivavahana izao ry havana malala dia iombonana amin'ny sampana lehilahy kristianina manerana ny sahany FJKM fa alahady ny sampana lehilahy kristianina. Itrotrona mambavaka zany sampana lehilahy kristianina izany ka hibanjinan'izy ireo hoe sampana lehilahy kristianina mampiasa ny fanomezam-pahasoavana lehibe amin'ny finoana mitombo ao amin'ny Kristy hotakarina araka ny voasoratra amin'ny Efesianina 4 andininy 1:12 hatrany amin'ny 5:12 ary ny sampana lehilahy kristianina manerana ny saha FJKM dia nandray ny obolana 4 ka ny andininy 5 hoe behery ny lehilahy indry eny mitombo hery ny olona manapahalalana. Ny salamo 4:12 ny andininy 4:12 hatramin'ny 20 no vakintsika miaraka. Aorinan'izay dia ny hira 470 andininy 1 3 ary faranana amin'ny vavaka fidiarana. Andeha riavako imbonantsika zany salamo voatondro 4:12 andininy 4:12 hatramin'ny 20. Avy mieno ianareo rehetra zay matahotra an'Andriamanitra fa ho lazaiko zay nataony ho an'ny fanahiko. Izy no natsony ny vavako ary ny fanandratana azy no teo ambanin'ny lelako. Raha nankasitraka ota tao am-poko aho dia tsy mba hiaino ny tompo, kanefa efa niaino tokoa Andriamanitra. Efa niaino ny feon'ny fivavako izy. Isaorana ny Andriamanitra zay tsy nandany ny fivavako na nanaisotra ny famondram-pony tamiko. Amen. Anau hirai si zanaka anau
imasina izay maneho famonjena feno fitiavana. Zo vavaka fiderana izao andeha iombona antsika menakavy ivavaka isika. Iteny andro natokana ho fiaraham-bavaka manerana ny sampana lehilahy kristianina eraky ny synodam-paritany eraky ny sahany evijekemo ry tompo Andriamanitra andriananary tsy toa mideranao sy misaotra anao noho ny nahatratrarana menakavy zany andro izany, ary izao fanompoam-pivavahana iombona zao ane dia mba raiso sy ankasitrao fa fiderana sy fisaorana fanajana fanomezam-boninahitra anao zany rehetra voatonona izany moa ianao ny tompon'izany hatrizay ka ho mandrakizay. Ny anaranao Jesosy Kristy lohan'ny fiangonana, tompon'ny finoana sady mpanefa izany finoana izany no iombonana vavaka. Amen. Indro ny sitrapon'Andriamanitra ry havana zay raisina atao amin'ny epistilo amin'ny Korintiana ho enontsika tsara izany ka ho eritreretitsika ary alatsaka ao am-po. Fa voasoratra hoe ianareo no epistilinay voasoratra ato am-ponay sady fantatra sy vakin'ny olona rehetra. Eny aseho ho epistiliny Kristy zay entinay ianareo tsy nosoratana tamin'ny rano mainty anefa fa tamin'ny fanahan'Andriamanitra velona, tsy teo amin'izay tena vato fisaka fa teo amin'izay vato fisaka nofo dia ny fo. Isika rehetra iaraka nambara ny fahasambarana hoe sambatra ny mahitsy lalana zay mandeha araka lalan'i Jehova, sambatra zay mitandrina ny teny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fony rehetra. Amen. Ny hera fanampiny fahaefatra ka ny andehan'ny faharoa no iraintsika. Tsy misy nahatanteraka zany sitrapon'Andriamanitra zany na dia iray aza, koa zany indrindra ny mbola antony ekentsika eloka eo anatrany Andriamanitra. Zao vavako tononoko zao ary andeha iombonantsika rehetra ekeloka isika. Mahitsy sy marina ny teninao, ny sitraponao. Eo anatrehan'izany sitraponao zany dia mahatsiaro mangaiay zahay eo anatrehanao, ka dia hitanay miariary ny faharatsianay
toy izany koa miparika eo aminay ny fahamarinanao sy ny fahadiovanao, dia indreto izay maloto, izay mpanota, izay mpaniratsira, izahay mpaniasia, mifona aminao ry Andriamanitra andriananahary, Andriamanitra tsy to, miaiky eloko eo natrenao, mamboraka ny fahotanay sy ny tsy fahatanterahanay. Misy ny vita tsy namoa, misy ary maro ny ninina natao. Mangataka ny famelan-keloka sy ny fanadiovana avy aminao zahay ry hany mpamonjy an'izao tontolo zao, koa ny ranao Kristy izay efa narotsakao, nalatsakao, no anadio anay amin'ny tsy fahamarinanay maro be. Misaotranao zahay. Amen. Dia ny era fanampy ny faharoa, ny andiny voalohany sy ny faharoa no iraintsika. Na iza ny aiky ny elony ka nanatona ilay Andriamanitra mpamela eloka dia mamitra-pihavanana amintsika hatrany izy. Koa izao teny zao ary zay ovakeny amintsika no pirofo ny famelan-keloka omen'Andriamanitra antsika. Fa zao no voasoratra ary amin'ny epistily ho an'ny Romanina, iza no hiampanga ny olom-boafidin'Andriamanitra, Andriamanitra no manamarina azy. Iza no manameloka i Kristy Jesosy no efa maty, eny sady nitsangana tamin'ny maty koa, ka mitoetra
eo amin'ny tanana ankavanan'Andriamanitra ary mifona ho antsika. Isika rehetra mianakavy ary hiaraka nambara indray ny fahasambarany voavela eloka hoe sambatra ny olona izay voavelany elony sy voasarona ny fahotany, sambatra ny olona izay tsy isainy Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahany. Amen. Ry havako malala, isika izay voavela eloka ary vita fihavanana amin'Andriamanitra, andeha hanambara ny finoantsika isika koa ny fanekemponoana ekumenika na nikianina Constantinople no ambaratsika izao. Isika mino an'Andriamanitra iray, ray tsy tompo, mpanao ny lanitra sy ny tany ary ny zavatra rehetra, na ny hita na ny tsy hita, ary an Jesosy Kristy tompo iray, zanaka lahy tokan'Andriamanitra, nateraky ny rainy talohan'izao rehetra izao, ny mazava avy amin'ny mazava, Andriamanitra tokoa avy amin'Andriamanitra, nateraka fa tsy natao, miray amiray amin'ny zavatra rehetra. Izy no naharina izao tontolo izao, noho ny amintsika olombelona sady ho famonjenantsika, dia nidina avy tany an-danitra izy, ary nataony fanamasina nofo avy tamin'ny Maria Virjiny, dia tonga olona izy. Noombona teo amin'ny hazo-fijaliana ho fanavotana antsika tamin'ny nanapahany Ponty Pilato izy, maty izy ka nalevona, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo araka izay voasoratra izy. Niakatra ho any an-danitra izy ary mipetraka eo an-tanana ankavanan'ny ray, avy any no hiaviany indray amin'ny voninahitra, hitsara ny velona sy ny maty, ary ho mandrakizay ny fanjakany. Isika mino ny fanahy masina, tompo sady mpanome aina, zay avy amin'ny ray sy ny zanaka, ka hitsahona sy ankalazaina miaraka amin'ny ray sy ny zanaka. Izy dia niteny tamin'ny vavan'ny mpaminany, isika mino ny fiangonana iray, masina, miorina amin'ny fanambaran'ny apôstôly, ary manerana izao tontolo izao. Isika manaiky ny batisa iray ho famelan-keloka, sady mananteny ny fitsanganan'ny maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Malala amma alahady ny sampana lehilahy kristianina manerana ny sahany fijekemo androany, dia indro misy afatra avy amin'izany foibe ny sampana SLK izany. Miorena tsara aza miova ry lehilahy mahery, ny Korintianina voalohany toko 5:10-20 sy ao amin'ny bokyny mpitsara toko 4:12 tapany B no nandraisana izany loha hevitra izany. Ho aminareo hatrany ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Misaotra an'Andriamanitra mandrakariva isika no ny fitantanany ny fiainantsika, satria nitondrantsika nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika ny tompo, ka nahatratrarantsika ity alahady izay natokana hitrotrona mambavaka
ny sampana lehilahy kristianina manerana ny sahany evitsekemony amin'ity taona 2024 ity raha namakivaky loasa aliko ny fahafatesana azy isika noho ny fisian'ny valanaretina covid-19 fa hoy ny soratra masina fiadanana ho ao anatin'ny mandanao fanambinana ny ho ao andapanao salamo 4:17 noho ny fitantanan'Andriamanitra dia tanteraka somatsara ny komity foibe ny sampana lehilahy kristianina ny 7 hatramin'ny 20 janoary 2024 tao amin'ny fofikry ilafy Antananarivo izay ambaratonga andrafitra mankatoa ny fahandaranasa taona 2024 anivon'ny sampana Eselike. Tanteraka ny 20 martsy 2024 ihany koa ny réception définitive ny ivotoerana any Folopointe izay isaorantsika n'Andriamanitra sy ireo rehetra izay nanomboka ny karoka ny fanohizana ny asa nanome famatsiam-bola sy nanatanteraka ny asa famitana ary ireo nanolotra fitaovana ho an'ny ivotoerana. Fa Andriamanitra tsy mba tsy marina hanadino ny asanareo sy ny fitiavana izay nasehonareo. Hebreo 4:10. Na dia mbola tsy feno aza ny fitaovana rehetra ilaina ary hanentanana ny fitandremana sy ny synodam-paritany rehetra dia afaka mandray tsikelikely antsika ny ivotoerana izay misy efitra fatoriana 8, efitra lehibe, lakozia, efitra fivoriana. Mampiorina ny meno ny herin'ny fanahy masina. Zany no loha hevitra amin'ity volana May ity izay trotrona mambavaka ny Eselike. Ny fanahy masina ny no hery manosika antsika handrotsaka ny rakitra sy anefa adidy aty amin'ny Eselike fobe ary ampatsiaro fa tompona andraikitra modely isika fa tsy vanona ny finoana tsy misy asa. Jakoba ny 2:20 tapany B. Ho tanterahana ny 7 May 2024 avy zao ny jobely fisotrondron'olo an'Andriamatora Kotoarson Jean-Claude mpandraraha Eselike foibe izay niasa nandritra ny 15 taona ary hamerenantsika ny valopy izay nalefa taty amintsika ho fankasitrahana azy. Farany raha sitrapon'ny tompo dia atao an'ny Tolonaro Fort Dauphin sondaparitany fahafito ambovy be atsimo Kristi rano velona ny 12 septambra 2022 ny fiaonam-be ny sampana lehilahy kristianina efa vonona ny amin'ny fandraisana antsika izy ireo. Isaorantsika ny tompo Jesosy sy ankasitrana ny président synodaly ny mpitandrina ny Eselike ary ireo mpiara-miombonantoka rehetra amin'ny fanomanana ny fiaonam-be. Izy tafika masina ataontsika amin'ny lalam-pirenena fahafito sy ny lalam-pirenena 17 mandritra ny dia ho any amin'ny fiaonam-be. Ho dia manantena ny fitrotroanareo ambavaka ny asa rehetra izay sahan'ny fobe fitsikemony sy ny sampana lehilahy kristianina fobe amin'ity taona 2024 ity ho voninahitra Andriamanitra irery ihany. Manao veloma amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Jesosy manasono izany moa ny filoha Rakotoerso Benjamin Désiré sy ny tonia raha miandra ny irena nahitanjo avotra mpitandrina. Amin'izao raharahany fiangonan'izao no anolorako fampahirezana ao antsika rehetra dia fa iaraha malala moa satria iarahana miaina iarahana hita ny tranga misy eto amin'ny firenena sy eto amin'izao tontolo izao ny amin'ireo fepetra amin'ny haamena ara-pahasalamana. Misy ny fihiboana, misy ny fepetra samihafa ao anatin'izany ny fanankatolana ny fiangonana ka antony anaovantsika fampovavah amin'ny alalan'izao fampitandavitra sy ireo tambajotra samihafa misy. Dia mampahery antsika ravana malala tsy hampihemotra amin'ny finoano zany fa izany indrindra azy no tokony ampitomboana ny finoana izay efa nanabeazana no torina ny taizanantsika hatr'izay nataon'ireo ray aman-dreny izay efa nitaizantsika atao ankehitriny amintsika miaina izao ary molotoizana sy ampitaina amin'ny taranaka rehetra izay mifandimby mba hijoroana amin'izany finoana sy fanarahana ny tenin'i Jesosy Kristy ary ny fampiarana
zany teny zany satria zao tranga rehetra misy zao dia efa fanatanterahana zany fahamarinany teniny Jesosy Kristy zany. Dia mahireza ry havana malala amin'ny androny akarana amin'ny alakamisy 17 Mey dia izy fampopovavahana ampitaina tahakan'izao sy ireo lahady rehetra zay mbola ao anatin'ny fihiboana fikatoanany fiangonana dia manasa antsika rehetra hatrany mba hanaraka izany ry havana ary ampita izara izany any amin'izay rehetra tandrify amin'izao toe-javatra misy izao. Ao anatin'ny rakitra isika izao ry havana dia aza ilay mpanao anao ka hiteny hoe ahoana ny fomba naovana rakitra. Aza tonoana ny tenin'Andriamanitra hoe aoka izay miseho anatrehan'i Jehova tsy hitondra tanam-polo, tsy any am-piangonana ihany no manao rakitra isika araka ny tenin'i Jesosy fa na iza na roa na telo mivory amin'ny anarako dia ao fovoany aho ka any amin'ny isa-tokantrano. Izay andraisantsika sy anarantsika zao fampopovavahana zao dia fiangonana 100 miseho anatrehan'Andriamanitra isika. Noho izany hanatanteraka rakitra isika. Ity mozika ity no alefa zao dia samiary manao rakitra. Dia hoy ianao atao aiza ny rakitra? Samia mitahiry ny rakitra zay vitany ny sambatan'olona ny isa-tokantrano isaky ny vohitra sy ny tanàna. Ko rehefa misokatra soamatsara ny fiangonana dia atolotra reo zany rakitra zany ho tanana an-tsoratra hoe ty rakitra avany amin'ny zaty na izaroa sakely tiavatsy na izaroa raisy nan-tsoratra zany fa rakitry ny fihibohana. Anao rakitra zany zao tsika ary ny hira hanolorana ny rakitra dia ny hira fa 700 ka ny andeniny fa 4 ho anolorana izany. Satani, Nicola, Timothy, Young, Guys,
isany mamonjy fihorina sy fandalinana fiteritona sy tombave pozipozy kristiana venanarany anye zany verimeny aromi mahatao angiusulatra masino zinisiaro mahitatavani Jesus tumpuratiami ifinuana zizani verimeni aromi mahatao angiusulatra masino zinisiaro mahitatavani Jesus tumpuratiami ifinuana. Fotoanandrenesantsika ny tenin'Andriamanitra zay voalahatra androany ankehitriny ry havana ko andeha ny era 720 ny era 720 ny andeha ny faharoa sy ny fahaefatra no iraina. Andeha iombonantsika zao vavaka ho tononoko zao. Ry fanahy masin'ny avo indrindra, voatondro ny teny zay ho vakina androany 7 Mey 2024. Ianao no angatahana. Ry fanahy masinao, mba hitarika ny amenakavy amin'ny fijerena ka famakina ny teninao. Ho toy zany ihany koa anendry ny molotry ny mpanomponao ianao ny amin'izay teny ho toriana, ary hanokatra ny fon'ny mpiaino ianao
mba hitoeran'izany teny rehetra izany ao amin'ny tsirairay avy mba hahavelona azy andovana ny fiainana mandrakizay. Amen. Ny perikopa izay voalahatra androany moa dia araka ny boky ny Genesis toko 1:7, ny andenin'ny 7:30 hatrany amin'ny 4:7. Toezana ao amin'ny filazantsara araka ny Marka toko 7:30, ny andenin'ny 7 hatramin'ny 9:10. Ary dia faranana ao amin'ny epistily ho an'ny Romanina ny toko 5, ny andenin'ny 1 hatrany amin'ny 10. Izany filaharan'ny boky rehetra izany dia hovakentsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny Genesis toko 1:7, andenin'ny 7:30 hatramin'ny 9:10. Ary sitraky Farao sy ny mpanompony rehetra izany hevitra izany. Dia hoy Farao tamin'ny mpanompony, ahita lehilahy tahaka io izay manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny va isika? Ary hoy koa Farao tamin'ny Josefa, satria efa nampahafantarin'Andriamanitra anao izany rehetra izany, dia tsy misy lehilahy manan-tsaina sady endry tahaka anao. Koa ianao no anapaka ny atao tranoko, ary araka ny teninao no hitondrana ny oloko rehetra. Ny seza fiandrianana ihany no hahalehibe ahy noho ianao. Ary indray Farao tamin'ny Josefa, indro efa nanendry anao hanapaka ny tany Egipta rehetra ao. Dia nisorony Farao ny peratra tamin'ny tanany, ka nataony tamin'ny tanany Josefa. Dia nampitafiny rongony fotsy sy madinika izy, ary nasiany rojo volamena ny vozony. Dia nampitaingeniny teo anatin'ny kalesiny 2 izy, ary ny vahoaka rehetra niantso teo alohany nanao hoe, mandoa aleha. Ary notendre no mpanapaka ny tany Egipta rehetra izy. Ary io Farao tamin'ny Josefa, izao no Farao, ary raha tsy teninao dia tsy hisy olona hanetsika ny tanany na ny tongony eto amin'ny tany Egipta rehetra. Ary nataony Farao hoe Zafenata-Panesa no anaran'i Josefa, dia nomeny azy Asenata, zanakavaviny Potifera, mpisorona tao ona ho vadiny. Toizana ary amin'ny filazantsara araka ny Marka toko 7:10, andenin'ny 7 hatramin'ny 9:10. Fa mitandray ianareo ka fahatolotra amin'ny sinodrona sy ho kapony ao amin'ny sinagoga, ary hitsangana eo anatrehan'ny mpanapaka sy ny mpanjaka no miamiko ianareo ho vavolombelona aminy. Ary ny firenena rehetra tsy maintsy hitorina ny filazantsara aloha. Koa raha mitondra anareo atolotra izy, dia aza manara teo izay ho lazainareo. Fa izay teny homena anareo amin'izany ora izany no ho lazainareo. Fa tsy anareo no hiteny, fa ny fanahy masina. Dia faranana ary amin'ny epistily ho an'ny Romanina toko 5, andenin'ny 1 hatramin'ny 10. Ho amin'izany, satria efa no hamarinina tamin'ny finoana isika, dia aoka isika hanana fihavanana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Tamin'ny alalany koa no efa nahazahoantsika fanatonana amin'ny finoana ho amin'izao fahasoavana hitoerantsika izao. Ka dia aoka isika hifaly amin'ny fanantenana ny voninahitr'Andriamanitra. Ary tsy izany ihany, fa aoka isika hifaly amin'ny fahoriana aza, satria fantatsika fa ny fahoriana mahatonga faharetana, ary ny faharetana
mahatonga fahatsaram-panahy voazatoetra, ary ny fahatsaram-panahy voazatoetra mahatonga fanantenana, ary ny fanantenana dia tsy mampahamenatra, satria ny fanahy masina izay nomenantsika no nentiny nampidina ny fitiavan'Andriamanitra ho ao ampontsika. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ny hira mialohan'ny toroteny dia ny hira fa 770, ny andininy voalohany sy ny andininy fahaefatra. Fanahanareo anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Amin'izao alahady natokana hitondrana mambavaka sy hanohanana ny sampana lehilahy kristianina Efizekema izao, ka hijoroany tsy amikenatra ho vavolombelon'ny Tompo Jesosy, dia ny filazantsara araka ny marika izay efa novakina teo, no afatra omen'ny Tompo antsika lehilahy kristianina sy isika rehetra mpianakavy ny finoana, nomena ho ampitaintsika amin'olona rehetra izany ry havana sy ny olona manontolo, mba hatateraka ny teny hoe mampiorina ny mino ny fanahy masina izay loha hevitra mpanjintsika mandritra ny volana me manontolo. Ny loha hevitra iainana amin'izany amin'ny tetenin'Andriamanitra toriny ity dia izao ry havana: ny tenin'i Jesosy Kristy mampiorina ny finoantsika kristiana. Ny tenin'i Jesosy Kristy mampiorina ny finoantsika kristiana. Misongadina eto amin'ity toroteny nataon'i Jesosy tao tendrombohitra Oliva, araka ny fitantaran'ny Marika, nandritra ny asa fanompoana nataony tao Jerosalema, le maha Kristy any Jesosy Kristy Tompo, satria voalohany mampiomana ny mpino kristiana amin'izay hitranga, mampiomana ny mpino kristiana amin'izay hitranga, mampitandrina ny mpianany ny Tompo, ka manambara mialoha izay zavatsarotra tsy maintsy ho sedrainy amin'ny mahapomba any Jesosy sy ny fampianarany azy ireo. Ankoatra ny famitahana ataon'ny Kristy sandoka, dia nambaran'ny Tompo fa hiara ny fanenjera sy ny fiampangana ihany koa ny mpanaradia azy noho ny aminy sy ny filazantsara. Amin'izany izy ireo dia hiseho eo anoloan'ireo rafi-pitsarana ara-pivavahana jiosy. Dia voasoratra eto moa ny synodiona. Inona moa zany synodiona? Tsy inona akory zany fa fitsarana tampony izay mitsara ny raharaha lehibe ara-pivavahana sy ara-piarahamonina. Dia misy koa voalazan'i Jesosy hoe ho kapohany ianareo, aneo ho faizina ao amin'ny sinagoga. Fa inona moa ny sinagoga? Zany dia trano fiangonan'ny jiosy.
ary ho tsaraina ihany koa eo anatrehan'ny fitsarana jentilisa dia ny mpanjaka sy mpanjaka sy ny mpanapaka romanina. Zany rehetra izany dia mety hanosongozona ny finoana sy ny faharisan-dahatry ny mpianatra amin'ny maha-olombelona no famandra azy. Matetika tokoa na dia lehilahy avokoa aza reo apôstôly ireo dia marina trany ilay oam-pitenenana malagasy hoe ny tampoka tsy mahalehilahy. Koa ny tenin'i Jesosy eto ry havana dia tsy hafa fa tenin'Andriamanitra mampiorina finoana sy fahatokiana. Izy tompo izay lohan'ny lehilahy sy Andriamanitra mahalala ny zavatra rehetra izay manatrika ny olony no manome tombony sy fahalalana ho an'izay mpianany sy ho antsika mpanompony. Tena tombony lehibe ho an'izay mahay miaina izany ny fahalalana mialoha ny zava-misy sy izay zavatra hitranga, indrindra fa ny tompony no efa manambara milaza mialoha zany tranga ny zavatra iseho zany mialohan'ny hiverenany. Teny azo antoka mba ho fampianara fampiorenam-pinoana ho antsika izany eo alohan'ny fiainantsika mpino kristianina ankehitriny, na eo amin'ny fiainam-panompoana izany na amin'ny fiainana andavanandro dia marobe ireo karazana ady izay atrehana ny fahorena sy fampahoriana miatra amintsika. Ilaina tokoa ny tenin'olombelona mampahery saingy tena miavaka sy sarobidy loatra noho ireny ny tenin'Andriamanitra izay voatahiry ato amin'ny soratra masina ka vakiana sy enony eo ambany fitarihan'ny fanahy masina. Arak'izany dia mitona antsika ny tompo ry havana hoe minoa ny tenin'i Kristy satria teny velona sy fiainana izany tenin'Andriamanitra izany, ary dia manan-kery sy manome fahasoavana ho an'izay mpiaino mpankatoa ary mampiorina ny fahatokiana ny anarany sy ny famonjeny izay tanteraka ao amin'ny Kristy Jesosy. Fa ny fahamarinana faharoa sady farany amin'izao tenin'Andriamanitra torina amintsika izao dia ity: manome toky ny mpino kristianina ny tenin'Andriamanitra. Manome toky ny mpino kristianina ny tenin'Andriamanitra. Ity tenin'i Kristy ny antefa tamin'ireo mpianany ty ihany koa nefa dia tsy hoe fampahafantarana izay hitranga ihany fa nanala ny aya aterak'izany. Fanomeza toky maro-pototra ho azy ireo ny fanambaran'i Jesosy ary manatanjona lehibe dia ny hiorenan'ny finoana izy ireo amin'ny tompo Jesosy. Jesosy tokoa no ilay Kristy zanak'Andriamanitra izay nifidy sy naniraka azy ireo ho vavolombelony vaovao mahafaly. Koa amin'ny fitoriana, ny filazantsara sy ny fijoroana ho vavolombelona izay anehoan'ny antom-pisiny eto amin'izao tontolo izao tokoa dia tsy mba handeha irery na hiteny araka izay sitrapony ireo mpianatra, fa hiteny sy hiasa araka ny sitrapon'Andriamanitra. Iaina araka ny fitarian'ny fanahy masina zany fanirahana zany. Dia zany no antoka sy fanomeza toky nomeny Jesosy azy ireo sy ho antsika rehetra. Namaky izany teny zany sy mandray izao toro-teny zao mba hivelona amin'izany tenin'Andriamanitra sy atoky izany tenin'Andriamanitra izany isika. Ny fanahy masina araka ny voasoratra dia antsoiny hoe parakleto. Dikany voambolany hoe parakleto dia hoe mpananatra, mpisolo vava, mpiaro, mpanolo-tsaina izay mitoetra eo anilan'ny mpianatra. Izany fanahy masina zany no ametraka ny teny eo ambava ny mpino sy ao am-pony mba hivelomany sy iainany ny tenin'Andriamanitra ananany fahatokiana. Rehefa mitoetra ao anatin'ny olona ka ekeny hitarika azy ny fanan'Andriamanitra izay tompo sady mpanome aina hoy ny fanambaram-pinoana voanambarantsika teo, dia io fanahy masina no hery manafaka sy manavao tsy homenatra hitona zany anarana hoe kristianina izany. Dia iova ho fiainam-pahasambarana ny fiainantsika izay nanjakan'ny akanosana, ny akamona, ny aya, ny tahotra hatramin'izay. Havaozy ny fanahin'i Kristy zany ry havana
ny olona miaina sy matoky ny teniny kodindreto isika lehilahy kristianina amin'izao andro ny sampana lehilahy kristianina zao manerana sany efijekeminy meteza ho vavolombelon'ny tompo ka iaina zany tenin'Andriamanitra sy izara izany eo ambany fitarihan'ny fanahy masina. Noho izany meteza isika menakavy ary ho tarihan'ny fanahy masina ry vahoakan'Andriamanitra. Feny miantso sy maneraka antsika ny tompo hoe mijoroa miseho ho tena lehilahy kristianina koa mba hahafahantsika miorona tsara amin'ny finoana ka ho andry ny fianakaviana sy ny fiangonana ary ny firenena malagasy dia minoa ny tenin'ny Kristy mba hahatonga antsika ho tena lehilahy mahatoky any Jeso Kristy sy ny fampianarany ka tsy alan-daharana fa mahari-pery sy mafana fo amin'ny fanompona an'Andriamanitra dia minoa ny tenin'ny Kristy mba hisitrahantsika ny tompontsoa azo avy amin'ny famonjen'ny Jeso Kristy voasoratra amin'ny Romanina 5 izay novakiana teo ka izarantsika izany ho an'ny rehetra dia minoa ny tenin'ny Jeso Kristy mba hahatonga antsika ho lehilahy kristianina modely manan-tsaina ka ho fianarana ho an'ny rehetra ho nivon'ny fiarahamonina feno herisetra sy feno fahoriana dia hite minoa any Jeso Kristy. Andeha isika mba hoendry sy mahatoky tahaka ny Josefa izay novakiana tao araky ny Genesis 1:7 ka na dia nampahoriana sy nisedra zavatsarotra aza izy teo amin'ny fiainany dia nitoetra ho tovolahy mahatoky izy vokatr' izany fahatokiny nananany izany dia navadiky ny tompo ho fahasoavana ho azy sy ny ankonany ny fijaliana izay tsy maintsy niaretiny ary nosedrainy. Amin'izao trangan-javatra manerana ny tany sy mahazo antsika ihany koa no tsy maintsy hijoroantsika ho mahatoky amin'ny teny izay efa notoriana sy nampianarina antsika. Ry havako, raiso ary dia tadideo tehirizo ary ampiaro izany tenin'Andriamanitra novakiana ka notoriana tamintsika izany. Dia ho an'Andriamanitra ireriany ny voninahitra ho amintsika rehetra ny fiadanany. Amen. Tenin'Andriamanitra izay nalahatra ka notoriana teo dia voarafitra andriamato raha manan-tsalama lova so hasina mpitandrina izay mpitantsoratra ny sampana lehilahy kristianina foibe efijekemy. Fotoana ny vavaka fangatahana izao vavaka fangatahana izao tononiko andeha iombona antsika rehetra. Voalahatra ao anjarana iandroany ny perikopo izay novakiana ka notoriana. Mbola mahagaga eo masonay ny fifandrifiny izany amin'ny toe-javatra iainanay ankehitriny. Fa raha nosoratana ka norafetina izany tamin'ny taondasa, ahoana ny fandrifiny izany amin'ny trangan-javatra misy ankehitriny? Mahagaga mony anaranao Andriamanitra ary Andriamanitra mahery ihany koa ray ny fiadanana. Zany maha-Andriamanitra anao tsy takatry ny saina izany sy ny fombanao dia miteny sy miresaka aminay olombelona hatrany. Dia sambatra izahay na mbola manana anjara teny avy aminao ahatonga anay saintsaina ary koa hanapa-kevitra amin'ny fanavaozanay ny fanoloran-teny ho anao miandry ny fiverenanao eny amin'ny raha ony lanitra.
tsy ianao no atoro no hampahafantarana ny tranga misy manerana ny tany, mitondra tebiteby sy tahotra sy fanahina, satria aretina sy fahafatesana moa no miatra ankehitriny. Mangataka ny alehibe nindrafonao sy ny fangorahamponao zahay, mba hiantro ianao ka mindrafo, satria ianao irery ihany no hanotompo ny fiantrana sy ny famonjena. Hampahery ianao reo rehetra sahirana fa miady amin'ny aretina, hanasitrana ianao reo rehetra miady amin'izany, ary reo izay lavo tamin'izany valanaretina izany ka nitondra fahoriana ho an'ny manodidina azy sy ny akaiky azy, dia hanome ny fanahy ny fampiononana sy ny fampahirezana anao mba hibanjina ny olona, tsy ny fahafatesana fa ilay fiainana mandrakizay ao aminao. Maro ny tiany angatah, dia manonona vavaka ary zay ankehitriny ho an'ny sampana lehilahy kristianina, anenevo ny fitandremana rehetrany, synodam-paritany manontolo ato misahany efijekemina sy ny fobe ny sampana lehilahy kristianina, mba hatanteraka sy hatotosa izy zay rehetra mba vinany sy fikasany hitoriana ny filazanjaranao anivon'izany sampana izany. Mivavaka izay ho amin'ny kristianina rehetra manerana ny tany, ianao mahalala ny ianao sy ny tsy ianao, indrindra reo tanàna sy toerana iainan'ny kristianina ka hisin'ny faninjena azy amin'ny maha kristianina azy ianao Andriamanitra no ampahery reny mpanaradisy mpiantso ny anaranao ireny. Ry Andriamanitra tsy toa tsy hitanisa marobe zay fa fantatrao moa araky ny teniny nambaranao, fa na dia mbola tsy manonona azy ho vavana io, dia hainao Andriamanitra sy fantatrao ny mety sy ny sahazy ho anay, ko dia akambanay ary zany vavaka izany amin'ny vavaka nampianarinao rainay izy any an-danitra, ho amasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, hatao ane ny sitraponao, ny ety an-tany ho tahakiny any an-danitra, omeo any an'io zay anina sahaza ao anay, ary mamelany elokay tahaka ny namelanay zay meloka taminay, ary aza mitondra anay ao amin'ny fakapanahy, fa manafany amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho faranantsika zao fanompopo vavahana izao ka ny era 720 sy 700, ny era 720 sy 700, ny andiny voalohany sy ny fahatelo zao no rentsika aorinan'izany ho atolotra ny tsodrano ary faranana ny fanompoam-pivavahana. Jesus.
tanteraka amintsika mianakavy ane zao tsodrano tononona sy atolotra amin'ny anarany Jesosy Kristy tompontsika izao. Andriamanitro hahatanteraka izay rehetra tokony ho anareo araka ny hareny amin'ny voninahitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.